ity fiofanana izay natrehana ity zany dia tafiditra ao anatin'izay le hoe fanaterahana besotra na hoe ireo manam-pahefana misy atsikazon'ireo zay. Dia nandritra rehefa trano zany teto amin'ny espace vert nanomboka tamin'ny talata lasa teo dia mifarana androany isan'andro dia misy sokajin'olona izay mifanaka manokana mikasika hoe ahoana ny fiainan'ireo olona manam-pahefana izany. Ny andro voalohany dia zareo avy ao amin'ny polisim-pirenena ka indrindra ireo mandrindra ny fifamoivoizana no nahazo izany fiofanana izany tamin'ny talata zany io. Ny andro faharoa kosa dia anjaran'ny zareo tao amin'ny mpampianatra anivon'ny auto-école miaraka tamin'ny zareo teo anivon'ny coopérative fitaterana atao hoe FMA fantatro efa irareo fa FMA dia fanafezatena hoe fitaterana mendrika an'Antananarivo renivohitra. Ny mpikambana ao anatin'ny FMA miaraka amin'ny zareo mpampianatra ny auto-école zany ny andro faharoa. Dia ny andro fahatelo mbaly nahazo amin'izay fiofanana izay zany dia zareo ao anivon'ny police municipaly miaraka amin'ny zareo mpikambana ao anivon'ny UCTS na Union des coopératives du transport standardisé. Izany hoe ireo coopérative fitaterana izay miandraikitra ny any ivelana Antananarivo fa zareo dia miditra eto Antananarivo ihany koa. Dia ny andro fahefaretra farany androany zany ireo isan'ireo dia ny androan'ny polisy municipaly miaraka amin'ny UCTU fantatrareo koa Union des coopératives des transports urbains. Raha natotany zany dia eo amin'ny 90 isan'ireo olona nahazo fiofanana ireo. Ny zava-dehibe dia izao aorian'ilay fiofanana satria miaina tena miaina aby zareo tsy ahoana moa zany fiainana manana fahasembanana zany. Mety hoe tapenana ny sofina na hoe tapenana ny masina na koa hoe nasiana sakasakana be lehibe ny toerana faleha ohatra zany zay zava-izay resahako zay. Dia ao anatin'izay izy mahatsapa hoe ohatr'izay hoe zany sanirana fivezivezay zay. Dia rehefa mahatsapa izy dia mora ho azy rehefa avy eo no mandray vahaolana fandraika amin'izay satra ho azy le tantarany fotsiny le izy dia hoe ohatry ny tantarany